توافق فيا نو؟ توافق فيا نو؟ فندارا يرانا فينغونا ناريفي فينغونا ناريفي اندو داكيل ين يرتبكو في فالينا لبي واين راي ني ميارك من ريو باناركا ني فندارنا توافق فا يناو mirary anareo hatrany hatrany aho mba atsapa sy ahitan'andriamanitra miasa ianareo isika ny mandre ny toriteny ataonay tahako izao. Ijory vavolombelona aminareo aho fa tena tsy miova, tena tsy miova, tena tsy miova tokoa io andriamanitra lay nahary ny lanitra sy ny tany io. Zay nataony fahiny toy ny fanasitranana, famonjena, fanafahana ny olana, fanafahana ny olona zay azo ny heriny devoly na azo ny herina ozina, fitondrana ny olona ho amin'ny fitahina, de mbola ainy atao hatramin'izao vaninandro misy atsika izao. Ary ny mampahery aza de ity noho ny aby Jesosy dia mamindra fosy mamela heloka izy ka ho tanterahany tokoa, ho tanterahany tokoa eo amin'izay olona mino a Jesosy, mandray a Jesosy zany fahasoavana rehetrarehetra no tanisaiko teo izany. Eno engeny ny voalazan'ny baiboly ao amin'ny Romanina ao toko fahavalo andiny fa roa amby telopolo zao voasoratra: zay tsy niaro zanany lahy fa natoly ny amontsy atsika rehetra izy, tsy menantsika miaraka aminy mahamaim-poana koa fa ny zavatra rehetra. Ny zanany lahy Jesosy Kristy no anarany tsy narovany tamintsika fa fony nomeny atsika. De ahoana ho ny baiboly? Tsy omeny atsika miaraka amin'izay ihany ko fa ny zavatra rehetra. Mbola tena mafy aminareo ihany aho fa tena sitrak'Andriamanitra tompoko ny any eo andro eo fahasoavana ireo eo amintsika zanak'olombelona, indrindraindrindra moka hoe efa nino sy nandray an' Jesosy tokoa ianao. Tena sitrak'Andriamanitra mihitsy manamafy an'izany le romanina lay novakintsika teo. Zao anefa tsy mety tena tsapan'ny olona, tsy mety tena tsapan'ny olona mivaingana sy misongadiny eo aminy mihitsy reo fahasoavana no tanisaiko ireo. Ary raha matsapa aza izy dia zavatra kely sombotsombony toa zavatra miserina fotsiny ihany aza indraindray ny an'ny olona sasany. Ry mpiany malalo, tsy normaliny zany, tsy milaza zavatra toy zany mihitsy ny baiboly. Fa matoa hoe efa mpino kristianina ianao, efa nandrain'ny tompo Jesosy ho velona ao anatinao ianao, kanefa tsy matsapa, tsy mety mahazo andreo fahasoavana ireo toy ny famonjena, fanasitranana, fanafana olana, fanafana mba ho afaka amin'ny herina ozana na mba ho afaka amin'ny herin'ny fanaratsy sy ny hoe fitahina mitsororika avy any an-danitra. De izao matoa tsy mety matsapa zany ao. De zao misy mpanao sakana mitoetra zany eo aminao, ka raha tsy mpanao sakana io mihitsy no miala dia ho tavela eo foana ianao, ho tavela eo foana ianao. Lasa ny andro, lasa ny volana, lasa ny taona, fa ho tavela eo foana ianao. Ny sakana voalohany zay lazaiko aminareo amin'ity androandroany ity dia ny fahotana. Toy zao no voalazan'ny baiboly a any amin'ny Isaia toko fasivy amby telopolo andiny voalohany: ho ny tompo, indro ny tanako tsy fohy fa hamavonjy, ary ny sofoko tsy lany talovana fa mare, fa ny elokareo no hevitra mampisaraka anareo amin'ny Andriamanitra reo. Zay le andiny faharoa: ary ny fahotanareo no mampiavina taviny aminareo ka dia tsy miaino izy. Tena mazava ny voasoratra, tsy afaka manao na inona inona amin'ny olona mbola manota ny tompon'Andriamanitra ry mpiany malalo. Tsy misy famonjena azon'Andriamanitra omena azy zany mihitsy raha ohatra ka mbola manota le olona, ary tsy misy valim-bavaka azon'Andriamanitra tanterahana ihany koa raha ohatra ka mbola manota lay olona.
Noho izany, aoka nampakevitra niala amin'ny fahotana amin'izay ianao manomboka amin'ity andro androany andrenesanao ny afatra etiko ity. Aza manaiky tao amin'ny devoly andeha amin'ny fitondratena ratsy intsony ianao. Ajanoho ny fisotroana toaka, ajanoho ny fifona sigara, apetraho amin'izay ny filanam-paraky, ajanoho ny amin'izay lay fiainana mijangajanga sisisisisisy. Esory ny foratsy, esory ny fankalana. Fantena olana efa de ity e, tsy vitany hoe voasakana fotsiny reo fahasoavana zay fa notanosaiko taminao reo, fa ny fidirana any an-danitra ihany koa dia ho voasakana. Tsy eken'Andriamanitra mihitsy ny ampiditra olona mbola manota no any an-danitra. Farany ny profy fampian'ny kristiana meliky omenandreo karazana fahasoavana be dehibe ireo ianao de ty, ianao afaka amin'ny fahotana, ianao tongolom-baovao. Ahoana ho Paoly Korintianina 5:17-20, koa raha misy olona ao amin'ny Kristy de olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra teo aloha ndreo efa tonga vaovao ireo. Ka de anjaranao zany ny mandindinika fiainanao sao la ka lay fahotanao amin'ny karazany no fototra mahatonga anao tsy mahazo andreo fahasoavana no tanisako ireo. Ny sakana faharoa indray, ny tsy finoana. Anisan'ny olana lehibe mahazo ny kristianina maro ny tsy finoana. Kristianina izy, mpandray fanasan'ny tompo izy, diakona izy, loholona izy, fa saingy zao tsy mety manana finoana mihitsy, tsy mety manana finoana mihitsy izy hoe misy Andriamanitra sady mpamalosoa zay rehetra mazoto mitady azy. Ny profy fa tsy mihiny fisian'Andriamanitra izy na dia zay nambarako zery ny toerana ananany hoe kristianina, diakona, loholona, mpandray fanasan'ny tompo, sinsisinsisa de ity hoy izy rehefa sendra ny olana mafy be miseho eo amin'ny fiainana. Tena misy ve zao Andriamanitra zao hoe sahoana? Mba mivavaka ihany ity ny tena fa dia tsy misy mpiaino, tsy misy mpamady. Tatak'izany no fitenin'ny olona profy fa tsy mino ny fisian'Andriamanitra izy. Ny profy ihany koa fa tsy mino an'Andriamanitra ho mpamaly vavaka sy mpamalosoa zay mazoto mitady azy izy. De izao hoy izy rehefa misy olona manontany azy hoe nanao ahoana rahavavy, na hoe nanao ahoana rahalahy le olana zay nisy taminao tamin'ny herinandro iny, de zao no avalina. Hoiteo hoe fefanetina ambavaka aloha, hoiteo aloha e mazava ho azy fa zany fomba fiteny zany dia tsy mino, tsy resy lahatra ny fisiana valim-bavaka hoe Andriamanitra miaino vavaka ary Andriamanitra mpamalosoa zay mazoto mitady azy. Ry havana, ry mpiaino malalo, ianareo mahita sy mandre ihany amin'ity andranio ity, mila manao vavaka fifonana sy fibibana be mihitsy ianao noho ny tsy finoana misy eo aminao. Asa atao ho toy ny zavatra maevana izany ry havana malalo, asa atao ny toy ny zavatra kely. Tsaroa fa sakana ho anao tsy andraisanao fahasoavana manjamaty mihitsy ny tsy finoana, tsy ny fahotana na ny fitondratena ratsy nisy ihany akory no anaovana fifonana sy anaovana fibebana eo anatrehAndriamanitra, fa ny tsy finoana ihany koa zay tsapanao hoe misy eo aminao. Zao nge ny voalaza amin'ny Baiboly Hebreo 13:9, fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka amin'Andriamanitra. Fa zay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mihiny fa misy izy. Ianao zany raha tonga amin'ny fiangonana anankiray, tramin'ny fiangonana anankiray mba anatona an'Andriamanitra, dia ny voalohany tokony tena
atanjaka be ao anatinao dia anao mino fa misy andriamanitra. Ianao mino fa manaky an'le fotoam-pivavahana atao ao izy. Sady mino ihany koa ianao fa mpahamaly soa zay mazoto mitady azy eo andriamanitra io. Zay zany no anisan'ny tokony ho lehibe indrindra eo amin'ny fiainanao raha ohatra ka tia tsapa andreo fanosoavana no tanisako ireo ianao. Ka dia anjaranao ihany koa zany ny mandinidinika tsara fiainanao, ny mandinidinika tsara mombanao sola ka ny tsy fananano finoana no tena olana lehibe mbana tsy nafahan'ireo fahasoavana be diaibe no tanisako ireo tsy tanteraka teo aminao zany. Ny sakana fahatelo ary tena ilaina fiheverana mihitsy ity ambarako ity de tsy ino zany fa ny fisiana ozona. Ny fisiana ozona mbola mitoetra, mbola mitatao eo amintsika zanak'olombelona. Tantaraiko aminareo zay maheno an'izao fampianarana entiko zao fa mahavita manao sakana an'ireo fahasoavana tokony ho anao, tokony ho antsika ny ozona. Tena mahavita zany mihitsy izy, mahavita manao zany sakana zany mihitsy izy. Ary ambony zany tsy afaka ny asa hitondra zava-tsoa ho an'ny olona mbola misy ozona mitatao sy mitoetra ny tompoandriamanitra tsy tofo. Fantatr'andriamanitra fa mpino kristiana ianao, efa nandray an'i Jesosy ianao, efa manompo an'i Jesosy ianao, misy etaeta be ho an'andriamanitra ao anatinao ao. Fa saingy no le ozona de tsy misy azon'andriamanitra atao ho anao, satria le ozona no manakana an'andriamanitra tsy asa eo aminao, na manakana andreo fahasoavana no tanisako ireo tsy ho tanteraka eo aminao. Eno tsara ity tantara tantarako aminareo ity, tantara ao anatin'ny baiboly izy ity, ao amin'ny Josua toko fafito andiny fatelo ka hatramin'ny andininy fa roambinifolo. Josua toko fafito de ny andininy fatelo toko fafito manomboka amin'ny andininy fatelo ka hatramin'ny andininy fa roambinifolo. Tsy mbola vakina aminareo aloha ilay teny fa aza vakio tsotsotra. Ndre mandeha resy anatiny zanak'Israely, tsy napozony izy ireo mihitsy hoe ho resy taka zany zareo, satria lay tanàna zay hotafiandry zareo de tanàna kely, ny mponina ho aminy de mponina vitsikely. Ary araka ny teniny Josua de hoe tsy tokony anahirana ny vahoaka rehetra isika fa olona roa arivo na telo arivo ihany de ampy andresy tanteraka an'ilay tanàna. Ny talohan'izany olana goavana be fa nahita fandresendry zareo ka ty tanàna kely ity ve ahoana moa no mahatonga antsika ho resy fa tsy maintsy mandresy sika. Kanjo tantarain'ny baiboly fa hovakina rehefa ve matsy le izy resy te olohan'ny fahavalony ny zanak'Israely. Tena resy ary nahafatesana miaramila maromaro ny miaramila ny zanak'Israely. Tena kivy tanteraka Josua tamin'izany, ndriary ny lambany, nalai ny vovoka de natsipiny tena ambony lohany, tsikasikasana tamin'ny tany izy, satria zavatra tsy tokony hitranga, tsy tokony hiseho eo aminy eo amin'ny zanak'Israely no mitranga sy ny seho. Tena very hevitra Josua tamin'izany. De isaorany moa andriamanitra fa nampahera Josua ny tompoandriamanitra tsy to nampahera azy io Josua ô. Aloha tantaraiko aminao a ny antony natonga ny zanak'Israely resy teo alohan'ny fahavalony. De no tantarain'andriamanitra tamin'izany ary anisany nambaran'andriamanitra taminy de hoe satria misy ozona ao amin'ny zanak'Israely. Andoko evakitsika ny andiny faharoambinifolo hoe Josua toko fafito de ny andiny faharoambinifolo ko tsy majany eo alohan'ny fahavalony ny zanak'Israely, miamboy eo alohan'ny fahavalony izy satria tonga voaozona tsy omba anareo ntsony eo raha tsy olevonina tsy eo aminareo zavatra efa voaozona. Mazava be ny voasoratra, mazava be fa ny tsara moa Josua toko fafito andiny fatelo ka hatramin'ny andiny fa roambinifolo mihitsy a no tokony ho vakinao zany. Riavana malalo ianareo zay mahita sy mandreha amin'izao fotoana izao, araka ny fanambarako taminareo hatramin'izay de izao, maro amin'ny olona, maro amin'ny kristianina no mbola misy ozona mitatao
sy mitambesatra eo aminy. Azavaiko aminao, azavaiko aminareo tsirairay avy fa ozina foana tompoko io mitondra olana tsy evahana mahazo anao io. Ozina foana io. Tsy tsapanao ve tompoko ny famarinana zany? Ame ohatra, ame ohatra. Ho anareo izay manana olana eo amin'ny lafiny ara-pitiavana sy ny fananganana tokantrano. Araka ny fahafantarana ho azy, zay le fantanina apetrako, araka ny fahafantarana ho azy, inona no antony mahatonga anao fitapitahan'ny olona foana? Fa maninona no tsapiakariny ho vady anao raha tena tiany? Fa maninona no fitahany foana? Fa maninona no apetrapetrany foana? Ny taonanao anefa etsan-dany efa mandroso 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 ihany. Tsy dia mandeha na indroa nefa no efa nisy n'izany teo aminao fa efa nimbetsaka. Ary raha ohatra ka tovavy ianao dia tsy hoe tovolahy iray na roa na telo na efatra na dimy na enina no efa namitapitaka anao na hoe nametrapetraka anao tahaka izany fa efa mety maro noho izany no efa nitranga. Ary efa nisy ary tovavy ndresaka tamiko fa isiky ny anomana mariazy izy de misy zavatra mitranga eo amin'ilay lehilahy zay apakatra azy ho vady. No tantara tamiko hoe maty le lehilahy, sasandray a nigadra ho azy le lehilahy. Tsapany hoe misy zavatra hafahafa foana mitranga ho aminy. De raha ianao zao a no mana fiaina tahaka izany de inona no antony mahatonga an'izany eo amin'ny fiainanao? Inona ny valiteny omenao ahy? Inona ny valiteny omenao ny tenanao? Farany amiko manokana de tsy miadevitra intsony a na ifamatra fa avy hatrany dia ozona mitatao sy mitoetra eo aminao no fototra zany rehetrarehetra ny tompoko. Tsy normaly zany fa ozona mbola mitatao sy mitambesitra aminao no fototra zany. Araka ny fahafantaranao azy ihany koa, inona no antony mahatonga anao sarotra mahita asa? Inona no antony mahatonga anao sarotra mahita asa? Ary mahita asa azy ianao zara raha mahazo karama na ihany koa hoe karama vary masaka no azonao, kanefa ianao amin'io de mba olona manana maiza anao raha miresaka fahaizana na resaka diplôma. Na ihany koa tsy maharitra amin'ilay asa mihitsy ianao kanefa ianao ange amin'io olona tena manam-pahaizana, olona tena ilaina, de tsy maharitra amin'ny asa ianao fa manapa-kevitra ny malalantena fotsiny izao. Voanya vo tamin'ny alahaderiny teo, tamin'ny alahy teo e, de nisy vehivavy anankiray zay nanatona miresaka tamiko de tsy mety hiasa intsony izy. Niaraka tamin'ireny izy tamin'io, tsy mety hiasa intsony izy. De ina mahatonga tsy mety hiasa? Satria lazainy fa hafahafa daholo ny mpiara-miasa ao aminy, hafahafa daholony gaga hatramin'le reniny zay niaraka tamin'ny teo gaga. De tapa-kevitry ny analateny izy tsy asintsony. De sasandray moa dia voaroka tsahotsahoana na hoe voaroka fa nanao fahatosoana. Ry hafa anao raha hoe indray mandeha na indroa no nisehony zany teo amin'ny fiainanao de hoy aho hoe ah mety normaliny zany, mety tsara ny nanampanao hevitra ny ala sisisisisisa. Fa le zavatra efa mambola maro, efa amataona mihitsy azy no nisehony zany teo aminao de hoy aho hoe fa inona no anton' zany? Mba valiony valio, inona no anton' zany? De raha izaho manokana no anontanianao de hoy aho hoe ozona mbola mitatao, mbola mitambesitra aminao no ao ambadika zany olana mahatonga anao sarotra mahita asa. Ary raha mahita aza de zara fa nandre karama na hoe na karama vary masaka, na ihany koa hoe miasa fa tsy maharitra amin'le asa fa manala tena, na ihany koa hoe voaroka mihitsy aza ianao. Tompoko, raha ohatra ka tena kristianina ianao,
kanefa mitovitovy amin'izany zavatra resako izany, zavatra mitranga amin'ny fiainanao, misy zavatra ratsy tahaka izany mitranga amin'ny fiainanao, dia aza mandaha, aza manohitra, fa ozina mbola mitoetra, mbola mitatao eo aminao sy ny ankonanao no ao ambadika ny zavatra tahaka izany tantarako izany tompoko. Ka raha tsy ho io ozina io mihitsy no miala, dia entinao mandramaty hoy aho ny olana eo amin'ny fiainanao, entinao mandramaty. Ary ny tena raharaty ity, tsy hoe ianao ihany no matsapa an'izay olona zao fiainanao, fa ny naterakao ihany koa, taranakao ihany koa, dia tahaka ny nahazanao mihitsy no tsy maintsy ahazo azy. Vao tamin'ity herinandro ity zao aho dia tafahoana tamina vehivavy anankiray, tena wily tomany mihitsy izy miresaka amiko, fa zay ataony rehetra tsy misy mangirana, tsy misy masoandro mihiratra, voasakana daholo ny zavatra rehetra zay andranidray, ary vao nitantarainy tamiko mihitsy tamin'ity herinandro ity pastera, efa fogatra tanteraka ny ao an-trano hoe efa matory amin'ny tany amin'izao fotoana izao, fa efa namidy daholo ny fananana rehetra amana ny olana, fa tsy mety vova mihitsy, tsy mety vova mihitsy. Zay ny tantarainy tamiko, dia nambarako taminy hoe ianao nge efa nisaka tamiko ahy tsy voandroany fa efa ela, fa ozina tsy mbola tapaka zay miaraka fanaratsy tsy mbola voaroaka no foto izao problema anao zao. Ary zao anao ambarako aminao, tsy anao ihany ke no anana olana e, fa hatramin'ny naterakaovo ianao zao, tsy anisany olana aminao zao, de anisany akoatra le tantarainao teo ianao zao a raha vatokantrano, de hoy ny naterakao ihany ko de anana olana tahaka anao, antra foana, ho sahirana mpianana foana, ary olo tsy maintsy raha vatokantrano zany nahazo ny taranakao. De e pastera, efa mahazo zanako zany, nefa mariana, fa io zananio a mpanompon'Andriamanitra pastera mendrikitra fiangonana, fa de tena mampalahelo ny tantarany, mampalahelo ny tantarany, tena miady amin'ny fiaina, tena miady amin'ny fiaina, tena miady amin'ny fiaina, ary akoatra zany izy vady ankoa de miady, tena miady, tena miady, vita fitopiavana de raitra miady. Le reny ny tantara zany amiko ry hafa aloha, zany nge no lazako hoe mampahory sy mampijaly olona ny ozina raha ohatra ka tsy mbola tapaka, raha ohatra ka tsy mbola foana, entina mandramaty, ary ny taranaka mihitsy no lasa ratsy fiafara. Noho izany, anjaranao tompoko ny mandinidinika tsara ny mombanao rehetra, ny mamantapantatra andreo zavatra manjoanao hoe avy aiza ny foty ty olana mianjady amiko ity, dinio tsara mombanao, fatapataro tsara mombanao hoe noho ianao tsy mbola manana ny Jesosy ve, satria tonga ihany koa ny olana rehefa tsy raha ohatra ka tsy mbola tonga ao amin'i Jesosy le olona. Sa noho ianao mbola ao anatin'ny fiainana ratsy, fiainana manota zay ve le izy, satria araka nambaratyaria de tsisy fahasoavana azon'Andriamanitra tantiarahana izany eo amin'ny olona raha ohatra ka mbola manota izy. Sa lay finoana mihitsy no tsy misy eo aminao, de arak'ilay nambarako ihany ko a, inona moa ny azon'Andriamanitra atao rehefa tsy ao aminao ny finoana? Ataon'Andriamanitra hoana ny hiditra tseto ny fiainanao, anome anao andreo fahasoavanreo hoe toy ny fanasitranana, famonjena, famahana olana, fanafana amin'ny herina ho sy ny herin'ny fanaratsy, fitahinao anao, ianao tsy mino azy akory, tsy mino fisiny, tsy mino azy ho mpamaso zay mazoto mitady anao. Sa mbola misy ozina mitoetra eo aminao ary tsy mety foana mihitsy a le ozina, tsy mety anatapaka le ozina? Anjaranao hoy aho ny mandinidinika sy mamatapatitra tsara tantaram-piainanao. Ry mpiaino malalo, netiko zany tenin'Andriamanitra zany, satria vonona ny anampy anao ny tenako amin'izao taona diavitsika izao, vonona ny anampy anao aho, vonona ny vavaka, vonona ny anorevitra anao, ary indrindraindrindra vonona ny anapaka ny ozina raha ohatra ka ozina tokoa no ao ambadiko ireo olana zay nahazo anao hatramin'izay ka hatramin'izao. Fanampin'izany,
manasanao ny tenako amampanompon'Andriamanitra. Aza raisina toy ny efa feo mahazatra anao hoe efa engo zany pastera, efa engo zany fanasanao zany, fa tena manasanao ampanetretena, manasanao ampitiavana, fa asoanao ty fanasana anasako anao ty. Tongava mihitsy ianao tompoko, ianareo tompoko, isaky ny Alahady, fa manao fotoam-pivavahana izahay fiangonana Refi androtra kely ny Alahady. Misy fidirana la inefatra ny fotoam-pivavahana taona io. Fidirana voalohany amin'ny fitory, io fidirana voalohany amin'ny fitory io spesiala fanafana na hoe spesiala delivrance. Ny fampianarana ny torteza taona eo de mikasika ny amin'ny fanafana na ny delivrance. Fidirana faharoa amin'ny sivy, ny amin'ny sivy indray a de fampaherezana, fampianarana, fampiorenana ny olona mba hitoetra tsara ao amin'i Jesosy, satria ny tanjona de ny atongavana ho any an-danitra. Fidirana fahatelo amin'ny raika ambin'ny folo ora, io ihany koa de mbola spesiala fanafana na hoe spesiala delivrance tahaka ilay fidirana voalohany amin'ny fito. Fidirana fahaefatra tolakandro amin'ny ray ora sy sasany, io ndray dia fampianarana, fampahirezana. Kanefa na dia misy ara ny fampianarana, misy ny fampahirezana, dia manao vavaka marary hatranitrany zahay a, manao vavaka fanafahana zay, fa saingy fohy ny fotoana. Manasa anareo zay ho avy ray, ho avy amonjy ny ray amin'ireo fotoana efatra ireo. Ny riko dia ianao tonga amin'ny fitira voalohany, amin'ny fitira maray, na le fidirana fahatelo amin'ny raika ambin'ny folo ratoandro. Kanefa moa raha ohatra ka tonga anao amin'ny sivy tsara be, tonga anao amin'ny raika ambin'ny folo sasany tena tsara be. Asoanao sy asoanareo mihitsy a ny famonjena zany fotoam-pivavahana zany tompoko. Efa nahita olona maro a tao anatin'ny famonjena fotoam-pivavahana nataony tao amin'ny fiangonana Refi Androndrakely io no natsapany herin'Andriamanitra ny asa vantana teo aminy. Tsy mbola farana akory ny fotoana de tsapany ny fanasitranana, tsapany ny fanafahana, tsapany ny fovana teo amin'ny fiainana. Inoko fa tsy ho diso anjara amin'izany ihany koa ianareo zay mahita sy mandreha amin'izao fotoana izao. Ivavaka arytsika tompoko, ivavaka ho anareo ao, ka dia ao anatin'ny fotoana ivavahana dia tiako anao iaiky ho anatr'Andriamanitra raha ohatra ka nanota de hibebaka, raha ohatra ka nisy tsy finoana de hibebaka. Fa ny vavaka tena ataoko anao de ny vavaka ho fanasitranana anao zay marary, ary ho fanafahana anao manoloana ny ozina zay ny tatao sy ny tambesitra teo aminao. De hoy iaho hoe afaka mandoarika avy anao, afaka mandoarika avy anao tompoko, fa tsara be raha ohatra ka afaka mandoarika anao. Kanefa ihany koa raha tsy afaka anao de ampiatreo amin'ny fonao taranao. Ho tonga any aminareo any amin'ny tokantrano misy anareo any ny herin'Andriamanitra mitondra fanafahana. Farany jory vavolombelona kely a, jory vavolombelona kely a, nisy toriteny zao nataoko tamin'ny alalan'ny toriteny nataoko de niraisina DVD le izy, de nalefa tany Frantsa toriteny tamin'ny teny malagasy. De nisy tamin'ireo malagasy a niainao ny toriteny tamin'ny alalan'ny DVD io, fa tao anatin'ny vavaka toriteny nataoko sy vavaka nataoko nisy tamin'ireo olona nanarika lay nijery an'ilay toriteny nataoko no tonga de voaka de voly. Gaga ny olona rehetra teo, gaga tena gaga, ary nisy ny atsao telefonina teo ny eo ihany hoe inona tokony ataonay, fa misy fisehoan-javatra tahako izao, misy fisehoan-javatra tahako izao. De torohevitra ameko anjareo moa de hoe ametra tanana izy ataovao mivavaka fa ho afaka izy. Ka androany etefa any aminao ny herin'Andriamanitra de ho afaka ianao. Ivavaka antsika tompoko. Ry Andriamanitra rainay malala, rainay masina, raina izay ny an-danitra, omena voninahitra ny ianao, de raina mandrakizay mandrakizay ny ianao Andriamanitra Tsitoa. Misaotra anao any amin'izao afatra nietiko androany izao, mino ary matoky aho fa niasa teo ampanomponao sy teo amin'ny teza ny hotiriny mpanomponao ianao, ary efa tonga any amin'ny olona ihany koa ny famanginao. Koa amin'ny anaran'i Jesosy miantso anao ao Andriamanitra mandra fo amin'ny olona tsirairay avy ianao, ho andreo zay ao anatin'ny aretina mamindra fo aminy anao ka ho sitrany izy. Didiko amin'ny anaran'i Jesosy, mandidy amin'ny anaran'i Jesosy ny herin'ny aretinao,
ny herin'ny famosaviany, hiala amin'ny tenany olona, hiala zao de zao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, mandidiny herin'ny ratsy rehetra, hiala amin'ny tokantranon'ireo olonreo, ny herin'ny famosaviany, mihiala amin'ny anaran'i Jesosy, ary miozina na viaiza na viaiza, na inona inona fototra na tonga zany ozy zany, no Jesosy Kristy zay inoindreo olonreo no nietaetany teo afaka de mamindra fo amin'ny an'Andriamanitra o. Ary amin'ny anaran'i Jesosy tapaky ny ozina, foanako miaraka amin'izay ihany ko ny herin'ny olana zay nietiny zany ozony zany, tsofoko rano ho amin'ny fanafahana ho amin'ny fahasoavana daholo any reo olona zay nahita sy nandre ahy tamin'ity androandroany ity. Misaotra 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 Andriamanitra, tsara ianao mpanao ny tsara ianao amin'ny anaran'i Jesosy no anaovaka ny vavaka. Misaotra tompo, halleluja, amen. Zay zany tompoko ny fotoanantsika tamin'ity androandroany ity a, omena ny tompo dera sy ny atra ary voninahitra, efa hitanao moa ny telefonina sy ny fandarana hofanamafisana ilay nambarako taminareo teo, de mirasoa mandra-piona veloma tompoko. Teo afaka va ianao? Teo afaka va ianao? Fandaharana iarahana amin'ny fiangonana Refi, androndra kely.